Salamo 8:20 Maskila nataony tanahy Izraelita. Ny famindrapon'ny Tompo no iraiko mandrakizay. Hatramin'ny taranaka faramandimy no ampahafantarany vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izao, ho tovonana mandrakizay ny famindrapo, ny fahamarinanao ampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho. Eny, efa nianiana tamin'ny Davida mpanomiko aho hoe ampitoetra ny taranakao mandrakizay aho. Ka hanangana ny seza fiandrananao hatramin'ny taranaka faramandimy. Ary ny lanitra hideran'ny fahagakana ataonao, Tompo, ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina. Fa iza any an-danitra no mitovy an'Andriamanitra? Ary iza amin'ny zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'ny Tompo dia Andriamanitra mahatahotra indrindra ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina ary hajain'izay rehetra manodidina azy? Tompo, Andriamanitra ny maro, iza no mahery tahaka anao Andriamanitra ary manodidina anao ny fahamarinanao? Ianao manapaka ny fisafoan'ny ranomasina. Raha manonja ny alina dia mampitsahatra azy ianao. Ianao nanorotoran-Rahaba ho tahaka izay voavono. Ny sandrinao mahery no nampielezanao ny fahavalonao. Anao ny lanitra, anao koa ny tany, izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy. Ianao no nanorina azy, ny avaratra sy ny atsimo. Ianao no nahary azy. Ny anaranao no iombian'ny tabara sy Hermona. Manan-tsandry mahery ianao. Mahery ny tananao, avo ny tananao ankavanana. Rariny sy fitsarana no fanorenan'ny sezan'ny fiandrananao. Famindrapo sy fahamarinana no mialoha ny tavanao. Sambatra izay olona mahalala ny feo mahafaly. Tompo, amin'ny fahazavan'ny tavanao no andehanana. Ny anaranao no hifalian'ny mandrakariva, ary ny fahamarinanao no hisandratany. Fa voninahitry ny heriny ianao, ary amin'ny fankasitrahanao no hisandratany tandrokay. Fa an'Andriamanitra ny hampinganay, ary handray masina Israely ny mpanjakanay. Tamin'izany ny olonao masina dia nilazanao tamin'ny fahitana hoe nametraka famonjena tamin'izay mahery aho, ary nanandratra ny anankiray voafidy tamin'ny olona. Efa nahitany Davida mpanomiko aho, ny diloiloko masina no nanosorako azy. Izy no omba ny tanako, eny, ny sandriko no ampahery azy. Tsy hamitaka azy ny fahavalo, ary tsy hampahory azy ny ratsy fanahy. Fa handripaka ny fahavalony eo anoloan'ny tavany aho, sady hamelo izay mankahala azy. Ny fahamarinako sy ny famindrapoko omba azy, ary ny anarako no hisandratany tandrony. Dia ampitoetra ny tanany amin'ny ranomasina aho, ary ny tanany ankavanany amin'ny ony. Izy hiantso ahy hoe, raiko ianao, Andriamanitro, sy vatolampy ny famonjenay. Ary izao kosa hanao azy, ola matoa, ambony indrindra, amin'ny mpanjaka amin'ny tany. Hitahiry ny famindrapoko ho azy mandrakizay aho, ary ny fanekeko hampaharetiko aminy. Ampaharitra amin'ny taranany mandrakizay aho, ary ny seza fiandranany ho tahaka ny faharetan'ny lanitra. Raha mahafony lalako ny zanany ka tsy mandeha araka ny fitsipiko, raha ny teniko no ataony fahavetavetana ary ny didiko no tsy hitandremana, dia ho valiako tsoraka azy mifahadisoana ary kapoka ny heriny. Nefa ny famindrapoko tsy ho fafako aminy, ary ny fahamarinako tsy havadiko. Ny fanekeko tsy ho tsoahako, ary ny nonazain'ny molotro tsy ho vako. Izao zavatra iray aloha izao no nianiako tamin'ny fahamasinako. Tsy handainga amin'ny Davida mihitsy aho. Ny taranany haharitra mandrakizay,
ary ny seza fiandrianana ho tahaka ny masoandro eo anatrehako. Mampitoerina mandrakizay tahaka ny volana izy, tahaka ny vavolombelona marina any an-davitra. Fa efa narianao sy nolavinao izy, efa tesitra tamin'ny voahosotra ao ianao, efa nahafoana ny fanekena tamin'ny mpanomponao ianao, efa nataonao fahavetavetana ny satroboninahiny ka narianao teny an-tany, efa noravanao ny fefiny rehetra, efa nosimbanao ny fiarovany mafy. Izay rehetra mandalo eny an-dalana dia manimba azy, efa mandatsa ny mpiara-monina aminy izy, efa nampisandratra amin'ny tanana ankavanany ny rafilahiny ianao, ary efa nampifaly ny fahavalony rehetra. Efa nampiemotra ny lelany sabany ianao, ka tsy nampaharitra azy tamin'ny ady. Efa nampitsahatra ny voninahiny ianao, ka nanongana ny seza fiandranana ho amin'ny tany. Efa nahafoa ny andron'ny fahatanorana ianao, ary efa nanaro-kenatra azy. Mandra-pahoviana Tompo, hihery mandrakariva va ianao? Mirehitra tahaka ny afo va ny fahatezeranao? Tsarovy ny hahafoan'ny androko, toa zava-poana mihitsy ny namorona ny zanak'olombelona rehetra. Iza no olona ho velona tsy ahita fahafatesana, fa hamonjy ny fanahiny tsy ho azy mitana ny fiaina-tsy-hita? Tompo, aiza ny famindraponao fahiny, izay nianiananao tamin'ny Davida tamin'ny fahamarinanao? Tompo, tsarovy ny latsa-manjono ny mpanomponao, ny tratrako vesaran'ny firenena rehetra, dia ny nandatsany fahavalonao Tompo, eny ny nandatsany ny dian'ny voahosotra ao. Isaorana mandrakizay anay Andriamanitra. Amen dia amen.